Faly miarabantsika tsiraray avy natratra ny taona 420 ary mirary ny fiadanan'ny tompo ao amin'ny tokantrano izay misy anao na koa misy anao mandrea izao fizarana izay atao zao. Amin'ity taona vaovao ity dia miampy indray ary miseho amin'ny endrika afaka kokoa ny fizarana izay ataonay ato amin'ny tarika vonjy izay zarainay hatramin'izay ary manomboka izao zany rehefa mijery amin'ny YouTube tsika dia misy fizarana vaovao izay ho ataonay amin'ny alalan'ny sary sy feo moa zany. Dia ao anatin'izany sary sy feo zany no zarana izay omen'ny tompo anay ho zaraina amintsika tsiraray avy. Inona no mahatonga anay iroso bebe kokoa amin'izany dia satria Andriamanitra miantso, Andriamanitra maniraka. Rehefa mamaky ao amin'ny Romanina toko 10:4 dia zao ny voasoratra hoe ataony ahoana ary ny fiantso izay tsy ninony, ary ataony ahoana ny fino izay olona tsy reny, ary ataony ahoana ny fandre raha tsy misy mpitory. Zava-dehibe no mitory ny filazantsara, zava-dehibe koa mifampahery, ilaina no miteny ary adidin'izay no mena no mizara, tsy fampidirana fahaizana na fampisehoana ny maha-izy azy anay, tsy zay. Fa tsara ny mizara ary iran'Andriamanitra na tson'Andriamanitra izara ihany koa izay rehetra nandray. Ka eo moa zany Sylviane vadiko, izy no nazava-antsika bebe kokoa ny amin'izany endrika vaovao amin'ny fizarana izay ataonay amin'ity taona ity izany. Dia faly manantitra ny arahaba amintsika rehetra natratra ny taona vaovao dia manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy ho an'izay rehetra kasitrahany. Ny amin'ny fizarana vaovao izay ho ataonay dia ao amin'ny chaîne YouTube izy io misy chaîne zany mitondra ny anarana hoe mampahery mizara dia ao zahay no manao ny fizarana. Nataonay mitokana mihitsy ny fizarana fa tsy natambatray amin'ilay chaîne YouTube tarika vonjy. Zany akory tsy midika hoe tsisy fifandraisany amin'ny tarika vonjy fa izahay efa mianaka ato an-trano no anatanteraka ny fizarana ao anatin'io. Mizara efatra ny endriky ny fizarana izay ho ataonay. Dia ny endriny voalohany dia nampitondra ny lohateny hoe mofo 5 sy hazan-drano 2. Vonjy no anao ny fizarana ao anatin'io endrika voalohany io arakarak'izay teny omeny tompo azy izay hitarihan'ny fanahy masina azy eo. Ezahana aloha tsy ohatran'ny 10 minitra ny vidéo anankiray. Zay ny eritreritray amin'ny maha-olombelona fa araka ny teneniko hoe arakarak'izay fitarihan'ny fanahy masina azy eo. Ny fizarana faharoa, ny endrika faharoa anatin'ny fizarana dia resahantsika bebe kokoa ny amin'ny resaka faminaniana nomen'Andriamanitra andreo mpaminanina zany. Indrindra fa ny faminaniana mikasika ny andro farany, resaka bebe kokoa momba ny zavatra miseho zany tsika amin'izao fotoana izao sy ny andro farany raha lazaina amin'ny teny vahiny dia resaka eskatolojia zany no resahantsika ao anatin'io. Fa ny vontoantiny dia mifototra, miverina ao amin'ilay ivon'ny zavatra rehetra dia Jesosy Kristy ihany. Ny fizarana fahatelo dia ny kendrena manokana, tsy voatery hoe tsy maintsy ny tanora fa tanora no hitondra azy dia ny zanakay vavy matoy hafaliana zany dia ny azy indray dia ho ataony amin'ny teny vahiny. Ny hafaliana dia tena mahay miteny gasy tsara, mahazo teny gasy tsara mihitsy fa izay zany ny zavatra mandresy lahatra anay hoe ataony amin'ny teny vahiny azy, amin'ny teny anglisy na amin'ny teny frantsay. Mety misy fotoana koa izy mety manao ny fizarana amin'ny teny malagasy ihany arakarak'izay tarihan'ny fanahy masina azy ihany koa. Ny fizarana fahaefatra farany dia Isaia indray zanakay faralahy no mba hizara izay kely fantany ny amin'ny Jesosy Kristy satria te hizana moa zany izy halalan'i Jesosy Kristy dia mba te handray anjara ihany koa izy. Jesosy Kristy no teny hoe avelao ny zaza anantona dia ampandraisitsika anjara izy ao anatin'ity fizarana ity ho an'ireo zaza izay mitovy aminy hizara izy hoe ahoana ny fahitany an'izany fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy zany.
Dia tahak'izay zany ny endriky ny fizarana izay ho ataonay efa mianaka ato an-trano. Ihany ny lohatenin'ilay izy moa dia hoe mampahery sy mizara. Izany hoe mampahery sy mizara. Raha fitinina amin'ny teny lohateny matohateny isaky ny teny dia lasa ohatran'ny hoe mamy. Manome hoe mamy. Mamy zany izay no anarana itondrana an'ity fizarana izay mitondra mandeha amin'ny endrika vaovao izay ho tanterahanay ity. Tahaka an'ilay teny nomen'Andriamanitra ny Ezekela hoe rehefa nomena azy ny teny dia mamy tao ambavany izany. Ezekela 3:7 toy ny tantely tao ambavany izany teny izany. Mifototra amin'ny teny soatra masina daholo ny zavatra izay ho atao izay ho zaraina dia manasa anao hanaraka izany rehefa tonga amin'ny fotoana ahitanao azy. Itahian'Andriamanitra daholo tompoko.